Tsy mitovy ny fandrosoan'ny ny faritra roa amby roapolo eto amintsika. Maro no mety ho anton'izay tsy fitoviana izay. Antony nahatonga ny lehiben'ny faritra ny Kondo ny vory ary ny fampizara traikefa ihany koa ahafahana mandanjalanja izay sehatra ny fampandrosoana izay. Niara ny Kondo ary ny fampizara traikefa entina anatsarana ny fitantanana ny faritra ny lehiben'ny faritra roa amby roapolo androany. Fanambiny isina fampandrosoana isam-paritra. Fanakalozana ny fomba mampanao fampandrosoana ny faritra any amin'ny tsirairay avy any, izany hoe no resahany eto androany izany dia ny développement socio-économique, dia ny amélioration recette sy ny plan régional de développement. Izay ireo teboka kely ireo izany no iadiana hevitra eto androany. Ny tanjona moa anatin'izany dia mba hakana izay tsara raha ohatra izany ka misy hoe efa lasa lokely ohatra ny any amin'ny faritra amin'roy amin'ny fanatsarana volamiditra na ny amélioration na recette dia mba alain'ny sasany izay. Misy izao efa zatra ohatra mijery amin'ny taratasin'omby dia ny hafa indray izany mijery an'izay sao dia tokony hatsaraina ohatra amin'izay. Izany hoe ny tanjona izany dia mifanakaikaika ny fomba fitantanana ny faritra tsirairay avy. Mitanila ny fampandrosoana ny faritra eto Madagasikara na amin'ny fidiram-bola na amin'ny fodidrafitrasa. Anisan'ny tratra aoriana ohatra ny faritra Androy raha oharina amin'ny faritra hafa. Maromaro kokoa ny tetibola na ny famatsiam-bola atontona amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara iny. Ka zahay izay taty amin'ny faritra atao hoe ivelan'ny faritra atsimon'ny nosotsika iny izany no fampizara amin'ireo namana avy any atsimo ireo hoe raha hitenitsika ohatra hoe inona moa nataon'ny pneu de tany mena be ohatra dia zay zavatra natao amin'ny tany mena be zay na ny approche ny pneu de zay tany aminay no ifampizarana sy ampiomanana ihany koa nyreo namanareo mba tsy ho tampoka amin'izy ireo ny fandehana na ny fahatongavan'ilay fandaranasa na ilay fiaramivolantoka any amin'iny tapany atsimo iny. Eo ihany koa ny resaka pôle intégré de croissance. Misy ny faritra efa nahazo an'izany ary efa nahitana fivoarana be ny fidirana na ny fiarahana amin'izany hoe pôle intégré de croissance zany raha tseretsaka atsika nosy be antsirabe toliara amin'izao atsimondrefa aloha zany amin'izao andiny manaraka izao de ahoana koa ny azahoan'ny faritra sasany amin'izany pôle intégré de croissance. Oriana Antananarivo dia mahajanga no andray ny fivorimbeny lehiben'ny faritra ny volana aogositra izao.